Farisihan'ny ankizy an, tena raha ny vao nanomboka omaly aloha raha ny hitanay dia tena marisika ny ankizy. Tena marisika ny ankizy satria tena betsaka ny ankizy manantona. Ny tombontsoa amin'ny fianaran'ny ankizy hanao anglais izay, indrindra fa ato aminay, indrindra fa ato aminay ato amin'ny English Tutoring of Madagascar, izay mi-garantie izany ny fahaizan'ny ankizy. Tena mi-garantie ny fahaizan'ny ankizy izay mivoaka ato aminay. Tombontsoa moa mazava ho azy, ahafahanao mivelatra amina zavatra rehetra rehetra. Efa fantatsika tsara izao fa ny anglais tena miasa be mihitsy amin'izay zavatra rehetra rehetra ataonao. Dia izay no tena tombontsoa be mihitsy, indrindra hoe mahay ianao mivoaka ato aminay. Izay izao amin'ny maha cours anay, izay izany tsy vitan'ny hoe cours fotsiny. Tsy hoe manao cours fotsiny ianao dia mahay anglais rehefa mivoaka ato aminay avy eo. Fa manao cours ianao dia afaka ho an'ireo bachelier, afaka izay izany manome diplôme reconnu par le ministère de la fonction publique. Izy io équivalent bac plus deux en anglais fotsiny izany mazava ho azy. Tena mampiavaka anay manokana aloha izany, izay izany hatramin'izay mihitsiny ary io efa tena zavatra nataonay foana, ny zavatra teneninay an'ny olona mianatra ao aminay, ampirisihanay ny olona mianatra ao aminay, izay ao anatin'ny telo volana, 12 semaines izany dia mi-garantie izay fa mahafehy ny conversation quotidienne ny olona mianatra ao aminay na dia vao débutant ary. Io moa izany amin'ny maha malagasy antsika dia misy foana ilay hoe andrianiko ny teniko fa ny an'ny hafa koa feheziko. Dia ny ao aminay aloha izany mazava ho azy mba raha te raha ohatra ianao ka te hampahay an'ilay ankizy ao anatin'ilay fotoana fohy indrindra indrindra ilay izy dia tena miezaka mihitsy hoe tsy miteny malagasy aloha aminay fa fotsiny hoe tsy atao ambany zavatra izany ny teny gasy. Izay ny avantage ato aminay afaka sady afaka tsara mihitsy izany na olona mianatra na olona miasa dia afaka tsara mihitsy atao tsara ny fotoananao izany afaka ianao hoe sady miasa ianao no manao cours ato aminay satria ilay fotoana afaka afaka ahoana re izany fomba hitenenako an'izany hoe mifanaraka amin'ny fahafahan'ny olona rehetrarehetra izany satria be dia be ny lera afaka isafidianana. Ampirisihana foana ny ankizy hanao pratique. Ava ampirisihana foana izany ianao efa misy izao ny radio miteny anglais sy ny rehetrarehetra dia na resaka hira.